baiboly sy kolontsaina. baiboly sy kolontsaina, fandaharana eto amin'ny radio vaovao masoa, atolotry ny mpankafia Kristy. tandremo fandrao misy mahalasa anareo babona amin'ny filozofia sy ny famitahana foana, araka ny fampianarana voatolotry ny razana, araka ny abidiam-pianarana izao tontolo izao, fa tsy araka ny Kristy. Kolosianina 2:9. baiboly sy kolontsaina, baiboly sy kolontsaina. itsange efa fantatrao ve? ao anatin'ny fahaheritaonan'ny mpankafia Kristy dia faly izahay manasanareo amin'ny baiboly sy kolontsaina mivantana. baiboly sy kolontsaina mivantana hoe Miala 5 septambra ho avy izao amin'ny 2 ora sasany tolakandro ao amin'ny institution Marterve akasina 67 hektara. Fandray zany alaminy dieny izao raha mifandaram-potoananao fa amin'ny 5 septambra izany no fotoanantsika. isika mpihaino radio vaovao masoatsy akanavaka no asaina amin'izany. Isy ireo vahiny manokana, SEIMH EDM, Parika Kristofra Trema, Ny zandrikelin'i Jesosy Kristy tokony fanantenana ny tondra ny afatra Andriamanitra sy izarany lesonao atsika. sady tsy misy vidim-pidirana nefa valopony zaraina anomezanao izay fonao any asan'Andriamanitra. Azonao raisina mialoha eny amin'ny TPFV ankasina 66 hektara na koa ety amin'ny radio vaovao masoa na ny androtry ny 5 septambra sy any amin'ny mpankafia Kristy tsirairay. tompoko, ianao malala fa tianao aho. Damba iaraka aminay Odiny aty tompoko, fifalianao anay mpankafia Kristy indray no miarahaba anareo tsirairay avy amin'izao fotoana fanarahantsika ny fandaharana baiboly sy kolontsaina izao indray. mino izay fa efa liana dia liana amin'ny mpianakavy iainy finaritra ny tantara vaovao izay atolotray ho anareo anio indray. indraindray isika dia misalasala tokoa ary tsy mahatokony amin'ny fitondran'Andriamanitra sy ny fitantanany antsika, kanefa izao hoy izy mahalala ny hevitra iverako anareo dia hevitra mitondra fiadanana fahatsoloza, araka ny Jeremia 7:20. eo ihany koa ny oabolan-drazantsika izay miteny manao hoe anjara voatendro ny vitana tsy handositra anao fahandraso. Kanefa tsy hoe izany loatra fa ny anjara dia avy amin'Andriamanitra, anjara fanambadiana, anjara tokantrano mahakasika izay anjara izay indrindra no tantara atolotry ny mpankafia Kristy ho antsika anio. asainay ary ianao anaraka zanatra amin'ny farany ary ao aorian'ny tantara dia andry alesina tahaka ny mahazatra isika. Mihaino finaritra ary tompoko. tena manuti avanao ranototopity ianao tsy mody ratsy mambo manitsakitsaka tokantrano izany fenao no milaza fa hoe normal. Raha lava hono ny ahatra veriny kisoa, raha lava kosa ny teny veriny soa atolotra anareo avy hatrany ary ny tantara ka dia mino finaritra ary tompoko. Atolotra ny mpankafia Kristy ho anareo izao tantara mitondra ny lohateny hoe efa anjara. reto avy no hanome aina ny tantara. Lalao Estera Rajaonarivony no Ramatorabako, Johana Randrianarsoa no manitra, fitiavana Rasolo Arjao no iaina vadiny manitra, Iary lalan'i Kristy no lanto anabavy ny aina, Joyo Asandratry ny avy no ifetrakely, ary Silvera Zafindrafara no rabenja. fa manino izao zazao renomanitra? Tsy haiko mihitsy fa tsy mety mangina izy aza mba ataondry ohatrao zavykeliko
Na zaza nefa miezaka mpanginasy fa tena tsy mety izy e. Tsy mahay mitaiza nefa mipingapinga maika anam-bato tony. Tsy tiako mihitsy ny ala mampijaly zaza ohatr'izao a. Ka na za koa anery mamabako tsy te hampijaly azy. Tsy te an'izao ko maninona izy navela ohatr'izao. Maninona izao raha omena nono any zaza io? Ka tsy mety minono ane izy. Sady ilay nono koa tsy dia betsaka raha teo. Izay le tsy mety a. Asaina misotro ro-patsa tsy mety mihinana ianao romanitra keo vao tsy miakatra nonoko e, tsy te betsaka e. Ka tsy mazaka patsa anie ahy e. Aza miangitraingitra ry kiala kely tia. Adala ve ny tolo amindry fa iny ny teny hoe ro-patsa e? Ha? Tsy adary zareo ka fa ilay izy fotsiny ho any tsy zakako. Ka rehefa miteraka ry kiala dia tsy izay mety aminao no atao fa izay mampety ny zaza azo indry izany. Sa manantena ny ampiadam-potsiny ato ity indry ity? Ha? Azafady a. Andray kosa ry mama. Aza mamamama eo e, tsy nisy niteraka andry teo. Ny zaza poninoana. Ka sady marary be ane ny lohanono e. Misy mitresaka dia raha minono eo izy dia marary be mihitsy. Aiza re izany e. Tsy maintsy ampinonoana ny zaza re tsy tia na marary io na inona. Sa inona no mendry azy eo? Raha mangatsika? Ataovy marary eo anio izavy kelikio e. Loza ny azo andriva dia miteny azay. Fa iveriny mama fa satroka rary konga izy. Sanako ane io e. Tiako. Narary any ny teraka an'io. Tsy. Aza manamary teny eo e. Dia aza melatrelatra fa mangatsika e. Anao vibahaka rarindry dia mitafindry botifotsy. Ny satroka baby atao. Sao voasovoka hoe nampitsalim mamarabako aye. Oya ye. Tena fahadisoana goavana mihitsy aloha ny nanambadiany aina zanako andry e. Fa efa izany efa ny vadiny eto aloha dia tokony mba naiky an'izany nareo. Tsy. Mirediredy. Mitonantonana ohatran'ny aleo tsy tohizana. Tsy rariny kosa izany teninao izany ry mama. Tiako ane aina e. Dia tiako koa nareo. Ny zaza tezaina tsara e. Mbola averiko ihany fa raha maninona io zavy keliko io a. Ataoko mahita faisany riromanitra. Efa tsy manitra tsonotony fa efa midonaka ohatran'ny inona. Andray kosa ry mama. Araza be ranomaso efa mandreraka e. Sao dia hivadika hatramin'ny nono. Efa mila tsy ho zakany teny mahery ataon'ny mama bako ato isan'andro ka. Marina e. Saingy tsy maintsy zakaiko izao satria efa anjarako. Tompo apio a. Omeo hoe raha hitaizako an'ity zazy ity. Aina nefa tsy fantatra na roviana no hiverina. Mafy izao e. Mafy nefa efa anjarako. Toa tonga ihany ianao ry aina. Nga miverina indray. Fa ahoana? Ohatran'ny tsy vitako ry mama. Hiasa ane no alehanareo sy ny datanao tany e. Tsy vitanao ahoana e. Ka tsy foko ny vady aman-janako ka. Fenao ve zazakely tsy matotra e. Ny fitadiavana ane ho ny mahazaka maniraka anaka e. Sy izy mianaka ve no tsy tadiavana ry aina. Malahelo amin'ny manitra sarobidy kely ary mama. Tsy handeha indray ka zavatra tsy fantatra na hotely na efa bolana na mety hoe mbolana mihitsy vao tavaveriny izay sy papako. Ko raha tsinona? Dia ahoana izany ny bianao efa voavidy? Tsy mandinika tsara mihitsy ianao tika. Liana re ry aina fa izay ane eto efa mikarakara azy mianaka raha izany no manahirana anao e. Ka tena tsy handeha. Fa efa nasian-kalamanitra tamin'ny odi-gasy mahery mihitsy ve ianao ty ha? Inona ny idirany odi-gasy amin'izany ry mama? Vadiko ane manitra e. Zanako sarobidy. Fitiavako azy mianaka ny janonako fa tsy inona akory. Nahoana ry zareo no avelako irery aty? Efa tsambena mihitsy ianao ry zanako a. Diso safidy. Vadiko vita mariazy ane manitra ry mama e. Eshi.
vadiny teren'ny kibombotsina fotsiny ianao, ohatr'izay mba hikala fanjakela ny vinatoko. Zao tia kala manitra tsy haniny ity. Ka efa anjarako manitra ary mama, ary aza mamerimberina n'izany fanjafanjy izany koa ianao ka lasa fanadininy amin'izany e. Hoy ianao, tsy fanadiny izany ny lasa riaina, fanja ny tokony ho vinatoko fa tsy vehivavy mitonatona an'ity. Raha tia ahy ianao ry mama, dia tia avokoa ny vadiko fefa izy no izy a. Aza manana nefa tsy anjarako ianao e, ary aza mirahiran'izany fanjafanjy izany tsony manomboka an'io ka. Po maso mihitsy ianao ity riaina ka. Nasian'ny olona tamin'ny kely foana, eto ny vehivavy amin'ny sangany e. Aiza izy mianaka teo ka mba mivavaha tsara ianao ry mama. Efa anjarako izy na tia mama na tsy tia mama. Iaina, oay, nga tsy lasa indray ianao? Tsy nandeha indray ary manitra. Malahelo anareo mianaka e. Pamparery ny lasany. Tsy vitako ka tsy fokinareo e. Misaotra riaina. Sady hoy koa nge ny tenin'Andriamanitra hoe aoka tsy sara-pandriana mpivady e. Misaotra ny tompo fa tsapanao izany riaina. Arono a, matory nga ny zazakely? Ie, io matory io izy, avy nitomamy be teo. Anso mamy ane zany e. Jereo ane e? Oay, ary mamay be ane sarobidy kely izany e. Eny marina ao a, aleo e raiso kely. To hafahafa zany zaza zany a. Tena marary ny zazakely riaina. Atao ahoana zao izy ty? Tsy maintsy entina any amin'ny dokotera vetrany izy raha zao a. Avy hoe nono, ao nono zanaky nenengana. Ao e, ao mo e. Tsy mety minontsona ane ty zazy ty izany riaina e. Lozy, Andriamanitra maninona ary sarobidy? Tompo, vonjoany zanakay, sy trano izy. Tonga dia endao aloha ny akanjony amin'ity hafanana be ity ry manitra. Zay dia aleo atsoina aloha mamy e. Anka, aza tsony izy. Fa nahoana ka? Tokony lazaina izy hoe marary sarobidy dia hoentina any amin'ny dokotera? Tsy riaina, andao tonga dia andeha ka. Fa maninona e? Mama, avy aloha e. Fa misy inona e? Io aloha mba hampio kely manitra no manentana fa marary ny zazakely e. Ndeha hoentina any amin'ny dokotera. Za melona moto dia andeha zay. Zao le fa nahiko amindriry manitra. Zao fa narary le zazakely. Ka efa hoetsany amin'ny dokotera ny izy ry mamabako e. Io le fa niteneniko andry, vehivavy tsy mahay mitaiza tsy miala aminao raha maninona ny zavikelyko io a. Entina mbavaka mba ho sitrana izy e. Tsy taitra akory ianao. Zao le fa nilazaiko anao tsy tokony ianao velively mihitsy no vadin-janako. Miangavy anao ary ry mamabako a. Ninona tsy fitiavanao aty mba havelao any aloha izany izao fa izay ahasalamany zazakely aloha izao mimpanjinina. Mama, ifonako aminao ireny tsy mety natao karak'izany teninao izany e. Ataovy miraikitra kely ao anaty lobe andry io. Fa tsisy naniry andry io reny ny zafikelyko mihitsy. Nanaova andry fikafika tamin'ny mihitsy ny zanako e. Tsy namela andry raha tsy be voka andry. Aizako efa tamin'ny andro vody otrany zanako no nikafe indry ny tena anjarana. Sopatra tsotro izao reny nataonareo reny a. Mbola izany foana ve no le Elinor mama? Nefa tamin'ny mariazinay sy ainy ianao tsy niteny tsy nanakana. Ka aleo andeha amin'izay sao tsatratra dokotera eto. Jereo ni aiza izao ny lamban-jaza. Tao tsy mitondra ninina fa mandeha goana fotsiny amin'izao ty indry.
tsy misaina ts zaza hoentina any amin'ny dokotera avoko vata tena be fotsiny no entina ka resaka fandray moa nataony mamamiko aiza moa tsy adimiko hatramin'ny zavatra tokony ataoko moto any aina ary atsy efa velona izay ny manam-pirofo fa olona maivandoha ianao ry manitra mila zaza salama tsara ny verineto azo indri izany mavesatra loatra koa retoko taireto ka efa akaiko tonga ihany koa ako marina ka Kialanto ji fa ahoana ny an'le fetra naninona zao zara natsoina fa eo ianao no vizaviza amin'ny loloko tairereo jereo ane se zao very fetra ny mba nampy a maninona zany bokina be azana kely ny filina ny jerena fa ny fidoboko ny bafila jereo amin'izao sandro be ako zao zao ve sandro be to kely fingo kely aza miteniteny foana eo azana kely ny fetra ny jerena fa ny abehan'ny zava-bitany zavatra zara itoto vary tonga dia tsisy maharaka mihitsy zany ve odry tahaka ninona ao nge hoetiko reny reny ary zao hitany Kialanto zao eny tokoa matanjaka be ka isery le fetra za le bandy kely milay za le zandry kely mahay za le katita favori za ny fetra joli bela zao indray le fetra tsisy bela zao zany eo tandremo way nionga na marina kakakakakay ay fa tsy naninona nanao tsongolo batita mihitsy ve se zany tsy naninona ve se efa hoe tsy maninona io tsy marary zany io fa maratra be ny lohaliko se ka hoe tsy maninona kay maty fa naninona moa io lohalika sy naratra be io ry fetra ny anjera kely io ry dadafara benja tsy maninona zany io ay fa zao no izy ry le roa ahoana izay fa nytaniana tsotra nataoko amin'ny lahy hoe ahoana ry dadafara vehilahy ve mbola hianatra sa tsy hianatra tsony to tsy misy mandeha amin'izay lohan'ny mihitsy ho no ny fianaran'ny lahy ny olo mahay ane le roa tsy very mandeha be ary dadafara masika be le mpampianatrako aleo za ry dadafara tsy hianatra tsony tsy mety ane le tsy zany kamy mianatra zany sa ho anenenana lahy orina fa kabary ohatry ny dadafara benja ihany no ataoko ka ilana fahaizana ane ny kabary malagasy ry fetra kely zany efa mahay enoy tompoko lahy sy tompoko vavy na ny mahina matavy na ny salama na ny manavinavy na ny mihinana totozy na ramanavy na ireo ty paiso na ireo ty goavy tena tsy haiko tsony ka za man tsy zoko ny fazandriny mibadabada ane se zany ianarana manokana ny kabary malagasy ry fetra ka raha ka mianatra se de tsy hay ninina eo mihitsy zany tsy mifindra kilasy koa de de ahoana fotsiny zany aleo aloha akasaina kely ry dadafara benja marina menatra ny ankizy la ny andro fotsiny ray aman-dreny mampianatra ny zera izany no izy ka hoy teo zany fa hono ary dadafara ahoana le roa maninona kay dadafara ny kabary mangatabady ho an'ny olona nefa dadafara za mbola tsy nahazo vady hatramin'izao mbola tsy fotoana ny ry fetra ho mafy any ianao raha izany mangataka mba ho an'ny hafa fotsiny marina vo mafy mihitsy orina mangity dia mangity ty zakaitsika ty ry aina lasa le sombiny aitsika maheretsy zany avako izany tena tsy zakako hoe
masoandro vao miposaka dia nilentika sahady. Fandalovana ny eto e, tsy fantatsika izay avoaka ny ampitso. Mila mahay mionontsika ary manitra. Efizay no anjara e. Sao ve ny anjarako e? Ilay menaky ny aitsika. Dia ahoana koa izao reo sy mama raha maheno an'izao izy? Mazava ho azy fa tsy maintsy alahelo izy fa atao ahoana moa e? Tao hitako eto sahady ny latsalatsany. Aza lefa lavitra aloha ny saina ka tsy mandatsa zany re izy a. Zafikeliny iny e. Ka izay indrindra nge. Sarotony dia sarotony mihitsy izy amin'ny sarobidy kely. Ka atao ahoana ary? Ety amin'izao tontolo izao nahitantsika fahoriana ary manitra. Nefa matoki fa izao efa naresy izao tontolo izao ny tompo e. Farin'izany ry aina. Tao anaty fahorinitsika ninitsy ny teny fa zao mahitandry androany. Mba efa mafy an'iny fahoriako tamina moizako anjanako ry mamabako e. Mba oka moa e. Ka ny tsy fitandremandry daholo retsany na tonga ndreny na aninindry na aninina. Aza mody manala teny eo. Efa mba niezaka aina nesahy e. Oka moa izay ry mama. Aza tamberina amiko tsony izany fa vao maika mitombo ny alaheloko. Fisanga ataondry tsy malahelo azy. Ohatr'izao izy izao raha tety efa nitrotroko ery. Ary mangina teo koa e. Mbola azoko atao tsara ndreny mitory andry e. Ary tsy afapela amin'izany mihitsy ndry. Nitandrevaka nataondry mihitsy ny nafatiny zafikeloko. Zao tsy mety mifamentsina ry mama. Aoka ny lasa homba lasa e. Manomboka izao koa dia midedava trano fa tsy ilaiko mipetraka ato tranoko atsony. Herinandro mimeko anareo. Tsy miara mipetraka amin'izay vinaty vavy tsy vanina mpahamono anaka. Aza matahotra ry mama fa raha izay ary ny teninao dia ao fa handeha tsy ho hery izay. Mandana mihitsy e. Sady ampanofaiko ny trano. Efa mipetra-potsa mbola mamono anaka koa. Tsy manjaritsy. Sao dia mba mahita trano akindrivo indranay ry lanto Fa hifindra ahoana koa nareo e? Noroany mamabako ny izay e. Ary mama koa izany tsy. Hevitra taingina ahoana koa ary izany teneniny izany. Fa inona loatra kiny tsy mifanarahanareo tao Aleo aloha angina dia tsy teny tsony. Fantatro ihany aloha ny toera-tsy zaka ataon'ny mama Mindry e. Izay aneo indrindra moa fa hatramina fatany sarobidy kely teo dia ny tombo ny fangahalany Mama koa izany. Ka raha tsisy ny Andriamanitra naka ny zaziniko. Izay dia rojoahana fotsiny zanak'olona. Dia mba ahoana hozy iaina amin'izany? Mbola vao hiresaka kizay Tena mampalahelo kizany Eny kia. Raha mahita trano kiza dia lasaiko ihany nareo Saotra betsaka kilanto Tsisy fisaorana kia. Dia mahereza Aina, efa niteny taminao nga mama. Hoe ahoana ary manitra? Herinandro nomeny antsika dia miala atontsika fa mila mitady trano hafa hono e. Fa ahoana koa ary izany atao andro mamy izany e? Trano malalaka be io ve dia
Maninona mifanao an'izany? Ka ampanofainy hono ny tranony e. Anka mahatoa mama nanapa-kevitra ohatr'izany dia mety misy zavatra hafa ny teneninao taminy ngambe? Fa zavatra hafa amin'ny ahoana? Ka tsy tonga ho azy izany fa misy antony ao e. Hitsikitsika tsy mandihy foana fa aora? Reninao koa ve moa tsy ho arovanao e? Tsy miaro azy velively ka. Mba adin'io ihany Romanitra. Dia sandray izany ny diso aminao. Io koa ianao fa manomboka tsy hatoky ahy. Aleo mihitsy aloha tsika miresaka amin'ny mama dia hita eo izany ka mila mifanatrika dia mifanazava e. Ohatran'ny malaina be ary aina iresaka aminy ka. Hitanao izany, misy tsy nety nataonao mihitsy tao matoa ianao tsy samy mifanatrika. Tsy te hifanahitra amin'ny fahasiahan-dreninao tsony ahy e. Sady hitako koa fa sitrapon'Andriamanitra ihany ny alantsika ato. Sady ny avatena angehoany tsy ara-monina e. Ndao tsika hitady trano ka. Maimaika eo fotsiny ianao hitady trano. Nga moramora tia manofa trano aminao ka. Ny trano eto misy ve dia andeha andany vola nofa tranon'olona e. Zao dia izao mihitsy aloha dia ndao mamoka. Tazako ao an'hevitra ao mantsy izy izao. Ahoana tsara mory mamy izany zavatra nyteneninao Manitra izany? Toa hoe roanao ato izay? Roana? Fizandray ny teny an'izany? Ary tena mpamadresaka mihitsy tia vadinao tia ka. Miaiky mihitsy azy izay ka. Mba vehivavy avaiza ary tony? Mama, tsy tsara ho mama nga fa herinandro ilay nomeny mama elanay. Tonatona taiza koa ny teny andrian'izany. Sandrina efa tsy tamana dia ny zanako ro entin-driana lavitra. Vinona ihany ny tena marina e. Izany ny tena marina. Izany ny toetra ny vadinao izany. Tsy menatra akory mandainga eto masoko eto. Iza malailay finosana sady sary tiavina ny ianao. Tsy ahita renao tra zao nefany. Mama, somba tsy marina kosa izany lasainao izany e. Izany indray izany lazaindry mpandainga ha? Eto masinjanaka eto ny endrik'Andriandry. Mba vehivavy lehibe ihany efa mba asiho ajany. Tsy izany kosa e. Aza mamory sain-dratsy ndry Kalamanitra. Ataondry mihitsy hakalan'ny zanako a. Dia ahoana izany Romanitra? Dia tsy mba hainao mihitsy ve mandefitra e? Jereny fitiavan'ny mamantsika. Io ne lohalika sy laferana e. Izay mandefitra ihany ny mandana. Raha mba fantatrao mantsy ny fandeferako ry aina. Tsy teny ohatr'izany ianao. Tena raha matope tsara vela-tsy ianao ry mamabako a. Saka manafiko. Mody bonaika nefa ao ambadika poizina be. Mitsanona kiry Manitra. Inona tsy mahatamana andry eto e. Sahirana amin'ny ofatrano any ianareo e. Ary toa mianahana fotsiny ianao Romanitra. Jereo amin'izany nge ny fitiavan'ny mamantsika e. Izany ka tena hoe fitiavolamena e. Tsy misy fitaka e. Eny ary. Izay misy anao dia misy ary aina. Hafa ihany mama Romanitra. Hoadray, mba mijereva lalana raha matoa kely fa inona ary ty? Oay, enja marina. Tena azafady fa variana be za. Fa ino tia mampiasa sainanao Romanitra? Toko dia efa milamina ery ny fiainanareo amin'ireo mamabako ao. Sady tsara rafozana mihitsy ianao e. Hoy ianao, raha mba fantatrao mantsy. Tena rafozan-doza tsy azo raha miaina. Lefitra fotsiny afa-tiako ny vadiko. Andray? Fa rafozan-doza ahoana koa mamabako e. Sody mba fanaratsiana kosa ary izany ataonao izany. Rehefa eo masony zanany izy teto mahay mandrehana tsara ery. Rehefa lasa kosa nefa ny zanany dia ohatran'ny fako ny anaovany ahy.
Fa zao ry manitra, ny tokantrano fandeferana ary fiafiana ihany koa. Mahereza ry manitra, manana fandeferana mandrakariva sady rafozanao iny. Tsy hainao nga le hoam-pitenenana hoe raha tiana ny vadiny rafozana ny tsinjovo mandeha. Marina ny teninao fa efa tafahoatra kosa neny ataony e. Eny e, zakao rehefa efa anjaranao io e, ary Andriamanitra koa tsy hamelanao irery. Fa indro aho izy momba nareo mandrakariva mandrapahatonga ny fataperany zao tontolo zao. Dia mahereza mivavaka fa io ny tena fanalahidiny fiainana e. Misaotra betsaka Rabenja, mananamana mihitsy ny manana anao, mampahery sy mampitraka toy izao. Dia mahereza tsara ry manitra, ary eto ambavaka mandrakariva ny fiainanareo e. Miova foana izy rehefa hitany fa manana toe-panaharaka an'Andriamanitra tokoa ianao. Ary izandray moa ty bandy miresaka amin'ity kalamanitra ty. Ay, dia efa manitsakitsaka ny zanako aty ambadika aty. Mahita andray io androandra tonga any an-trano aho fa dia miteny azay. Andraso fa alaiko sary amin'ity telefony ity izao. Fihetsika ry zareo, tsy menatra mihitsy ety atsena no mifampipekapeka. Zay, azoko tsara. Ataoko porofo any amin'ny ainy ity androany. Orlanto, hitandringa izy teo. Fa inona ny hitako e? Ty kalamanitra soabavandry fizandray e. Maninona izy? Izy mibandiny resaka tamin'ny teo iny. Fa tsy fantatro mama koa ve iny olona iny e? Tsy fantatro retsy a. Nareo koa tao mandray tsiraisina. Anitsakitsaka ny anadahany ny kalamanitra andry. Mandainga ianao ry neny a, tsy manitsakitsaka izany mihitsy fa fantako nge ny toe-pony sy ny toe-tsain'ny zaza iny e. Eo koa dia miaroaro azy eo, samy meninona tany. Tsy miaroaro azy fotsiny akory ny mama fa Rabenjaka e no niresaka taminy teo e. Dia maninona raha Rabenja? Dia tsy afaka anao ninina izany izy. Rabenja ne teneniko andry fa tsy mbola manambady e. Ainy tsara manodikodina ny sainy manitra. Fantako mihitsy izany fa mbola tsy manambady izy fa aiza moa nalalany mama na efa manana fofombady izy fa kristianina be ane iny e. Esy, reny miseho kristianina re mihitsy ny tena mamoetra. Tsy mitovy daholo ry mama ny kristianina rehetra. Ianao ve dia mitsara ivelany toy izany fantatro iny olona iny. Rabenja iny fantako tsara tsy manao an'izany. Ny andriko ve moa tsy hoarovandry daholo ty olona rehetra ty rehefa tsy kalamanitra dia izao indray Rabenja. Isa koa mbola arovandry eo sao? Sa andry koa mitetiky ny araka amin'ny Rabenja no arorovandry ohatrin'iny izy? Azafady ry mama, petra tsara ny vavanao. Fa averinao fa olona tsisy fotony ary ty zahako. Aza jamba ho amin'ny masobe andrio. Efa hita fa miaraka amin'ny soabavandriziko, mbola erahana ihany. Sa ho akambana eo nareo roa? Fa ianao ve dia tsy sasatra ny manenjika olona foana e? Ka masoko roa mihitsy ny nahita, mitetehana amin'ny soroka-kalamanitra ery ilay Benja. Izay mitehana ny soroka moa dia maninona e? Ataoko tsara lazany amin'ny ainy izao, izany mba toetra ny vadina. Tsy maninona mihitsy fa ataovy tsara laza fa za koa na tsara azo mihitsy. Dia izao koa moa lazaiko aminao ry mama, mba mivaha amin'izay e. Mba manatona an'Andriamanitra fa sady dia mitsikera olona foana isan'andro izao. Fiza milaza andriva tsy manantona an'Andriamanitra? Zaza ny tena mivavaka, eo akaikiny. Miovaha ny fanavaozana ny saina ry mama, mba hamantaranao sitrapon'Andriamanitra. Araka ny Romanina 12:12 e. Aza be sermona eo ndriva andeha mody any, sao tsy ho masaka eo ty loka amin'ny vidiana. Lasa koa e. Oriaina, avy mihitsy ianao atilo. Misy resaka matotra tena ampitaiko aminao ty.
Fa resakinina indray zany ry mama. Ka ty vadinao ty fa ho iza moa e? Fa mbola maninona anao foany manitra e. Jamba marina amin'ny masonaoko. Hitako izy teny an-tsena. Tsy haiko indray ny lehilahy niaraka tamin'iny. Asa iza nga moa ilay anarany teo? I Rabenja zany. Maninona tsara hoe manitra miaraka amin'ny lehilahy hafa. Zano sady mifampitehetetsoroka ery izy roa nefa eny an-tsena. Fa i Benja tsy atsinanana ve zany lasainao fa miaraka amin'ny manitra zany ry mama? Fizandray moa ny Benja eto aminao e. Tena tsy mampino azy ny lasainao zany ry mama ka tsy mahavita an'izany manitra e. Rehefa lasany ihany ny vadinao izay ianao vao gaga, sady alao koa lasany ihany e. Fa lasany ahoana koa e? Maninona koa raha sarahana any iny e? Za dia efa miteny aminao ry aina fa vehivavy ratsy taiza. Tsisy ilana azy ny vadinao iny. Sady tsy azo azoko mihitsy e. Sara ho any iny rangafatsy. Nga indrery ny vehivavy eto an-tanàna. Sady efa rava koa ny kambananareo e. Tsisy zaza mamati-patitra tsony. Aza miteniteny an'izany fisarahana izany aloha ianao ry mama ka efizy no anjarako e. Fa aleo fotom-pitorako tsara aloha zany teneninao izany fa ohatra mila fanadihadiana lalina ihany ko. Fa raha zany kosa aloha marina dia tsy maintsy handray fanapahan-kevitra ihany ako. Dia tsy mino andreninao mihitsy ve zany ianao ry aina? Manana pirofo ane za fa tsy sanatria ka handainga aminao akory. Pirofo? Fa pirofo inona nefa izany e? Avy ianao aty. Nalaiko sary tamin'ny telefônina angery zareo teny an-tsena e. Aiza moa ilay sariny teo? Aiza izy teo? Io. Airato tsara amin'ny masonao. Izy io. Vadinao isa tsy vadinao? Dia iza io lehilahy miresaka amin'io? Mino amin'izay ianao? Ary tena izy tokoa io enjana koa zany Ary aleo etiko any amin'ny mihitsy ity zao dia hitantsika eo izay valiteniny. Tsy hamelako iny raha tsy milaza amin'ny marina. Ary maninona raha tsoina ty fanetrehany? Aza miditra amin'izany aloha ianao ry mama. Aleo aloha resaka isamirery izany e. Dia hita eo izay fanazavany avy eo. Oromanitra, avy mihitsy aloha ianao aty e. Fa ahoana izay ry aina? Taiza moa ianao tamin'ny maraina? Taiza moa fa tsy tany an-tsena e. Ay, tany an-tsena? Dia iza niaraka taminao tany ka? Olona be dia be ireny ve ny tany an-tsena ko hoe iza amin'ireny ny olona niaraka tamiko tany? Hafahafa anie ianao izany e. Ay, za indray izany ny hafahafa. Tsora amiko fotsiny marina fa nisy nahita daholo ange ny zavatra nataona tany e. Nisy nahita amin'ny ahoana ary dia inona ilay hitany e? Dia mbola manatsafa eo ihany ianao Ka tsy azoko ilay tianao hatongavana fa tonga dia tsory ry aina. Tena tsy nahaposiko raha ianao ry manitra ka. Ay, ianao dia nampirafy aho. Fa nampirafy anao ahoana e? Tena tsy azoko izay lazainao. Fizary ilay olona niresaka taminao tany an-tsena iny e? Iza? Valio Iza ary izany? Tsy fantatro izany ka. Dia mbola mody fanina eo ihany ianao Sa hiandry pirofo mitohaka amin'ny tenda ianao vao hiaiky ny fahadisoanao? Fa pirofo inona izany e? Io ary jereo. Io dia sikafo tsara ny voamasobenao. Izy ireo amin'ny sary ireo, tsy ianao io? Ay, ary isany naka sary an'izy Benja niresaka tany an-tsena iny? Ay, fantatro ihany izany ilay olona niresaka taminao. Dia izaho eto mody hanafenanao eo. Mpamosavy mandeha alina ary angery manitra misy mahita e.
maika fa nareo mifampisary zoro amin'ny atandro be nanahary io. Mieritreritra ny tenanareo tsisy ahita. Ka tsy nisy raha tsy nataonay any efa niresaka fotsiny izay e. Zany, zao miresaka fotsiny. Jere, mifampitetehana mihitsy nareo. Andray, isy olona tsy mikendra fa tsy nampisaraka antsika mihitsy ry aina. Dia lazainao fa nyreniko indray zany ny rangory fototry ny afo. Fa nga mamabaka no nakan'io, efa azoko an-tsaina ihany. Ka na mamabako na tsy mamabako dia efa ampy atsara ity porofo ity e. Vehivavy tsy mendrika ianao ry manitra, ary tena marina daholo ny zavatra voalaza mamatra amin'izay. Aza miteny an'izany ianao ry aina. Efa anjarako ianao, dia izaho koa efa anjaranao, ary tsy vadika aminao izany mihitsy aho. Niza hisopatra antsika. Satria zany efa anjara dia hitsakitsahana. Tsy mbola nanitsakitsaka anao izany mihitsy aho aina. Tiako ny ianao e. Atao fititikonana, tiana fa hitsakitsahana. Tena tofoka ny amin'ny fifankatiavantsika ary manitra. Aleo angamitsika mifampitsotra mihitsy e, dia samy mitady izay anjarany. Zavatra rehetra zakako avokoa, fa raha resaka fampirafesana kosa aloha tsy azoko andeferana noviana noviana e. Fihinana ihany izao tabatabanareo tsy mety tapitra izao e. Io ry mama, marina daholo ke ilay zavatra voalazanao ireny. Ino ihany ianao? Izay ianao izany vao tena nahen'ny fofony ratsiny. Ny anarana mampody mandry fa nitoetra mampiverin-dalana. Nahita tsara ianao izay, manitra e. Tena verevitra ary mama, tsy hitako intsony izay hamonjena ny tokantranonay. Izao no teneniko andry manitra. Izao dia izao tsy misy atakandro dia rofiny etandry. Tsy mila andry intsony izay, vehivavy mpamadika ts. Andray kosa, dia fonao ve zary aina? Ianao angeny efa anjarako e. Tsisy hoe iaina tsony eo. Iaina inona? Rofiny etandry dia lasindry mandeha. Lasa ho inona mbola mampiananandry eo? Sa marenina? Eny ary, raha izay moa no hitanareo efa mety dia aleo za andeha. Nefa tsaroa fa ny marina tsy mba maty e. Felominareo mianaka, iaina vady malarako. Ary aiza manao ranomasy manetsy kelikeo e. Io foana no arotsarotsaka lava eo anamarina tena. Oriaina, fa nahoana dia manao no foana ohatran'ireny? Dia sahanao ve ny nandefa manitra vadinao? Ka tsy za loatra niny nandroaka azy teo fa mamy. Dia nanaraka ambokony fotsiny ianao dia tsy nijoro niaro ny vadinao? Finona ary ny ataoko eo e? Hitanao ihany ny toetra amin'ny mamako. Efa halany hatramin'izay anie manitra e. Olo-kafa mihitsy matso no eritreretiny ho anjaranao. Eny e, fantatro izany. Saingy be fitiavana koa mama fa tsoatran'izany lazainao izany. Efa hitako ihany fa ny tsy fitiavana ny manitra ny be ao anatiny. So dia mba hanenenanao izao e. Ny todi-paty anie no asa manoto fa ny todi-pitio ny manodiavy e. Totra manozina ve ianao izany ry lanto a? Anabaviko anie ianao e. Marina izany fa anabavinao a, fa zoako kosa manitsy anao raha misy zavatra tsy mety ataonao ka. Fa reny sary tany amin'ny mamy ireny e. Nanitsakitsaka marina anie manitra e. Tsy marina velively izany ry aina. Olona miresaka ohatran'ireny olona rehetra ireny ihany izy ka. Ka tsy fantatro intsony ny marina e. Samy manana ny filazany daholo nareo. Raha ny fahalalako an'iny ianao dia sary namboarin'ny mamy iny a. Dia ho izany tokoa ve? Aleo aloha eritreritra kely raha izany ka tena diso eo anatrehan'ny manitra raha izany tokoa ny marina.
mba mieritsereta tsara ho ahy ianao vao manapa-kevitra fa aza hoety ny fomisendoatra fotsiny. efa nanahoana ianao izay ry aina? Ianao ty jery mba minana amin'izay moa sakafo e. Tena marary ary mama, sady malahelo ny vadiko a, mba aiza ary izay. Ary sao dia akako dokotera ary ianao sa ahoana? Ohatrany tsisy herintsony ary mama, reraka dia reraka e. Aza miteny an'izany ianao ry aina, meza mitsangana aloha e. ao aremineny a. Tena ohatrany hafahafa be mihitsy azany ro mama, ka ngamba efa mimanakaiky ny orodiako e. Maninona ary ty zanako ty ry lanitro? Dia sanatria ve ka ilay fanafody tsy tia mainty iny no anton'izao hoe? Lozako marina. Zamba nanapo hoe ahatsara sy morana tonony amin'ny manitra no nanaovako ny nodi-gasy iny kinanjo tserety izy vao maika nanapozina azy. Tena lozako jereny ty izy maisa di atsatra kely ohatrin'inona le zanako. Aiza ny lalakombako raha maninina eo izanako eo? Ahoana ozingaarainy? Izy koa moa ty dia variana amin'ilay asany any anindrana any, tsy mahatsiaro anay faty amanjana mihitsy. Tsy fantany mihitsy hoe marary ato ny zanany. Very ny hevitra e. Mama, evotakariva sahady tia ny androm-piainako. Velomany amin'ilay vady malalako any e. Dia mandra-peonany amin'ny ry dada sy ry lanto any koa. Mety tsy hahatratra atsondro zareo. Aza miteniteny foana rery aina. Tsy maty zany ianao e. Way, iaina, miakatra amin'ny maso ny marina. Iaina, fa nanina ianao e. Azy ilaozanao rendrenao e. Iaina, maheno avy ianao ry zanako. Andriamanitro, lozako. Dia za ihany feny hanapozina ny zanako. Mifona Jesosy e. Mifony e. Mamindrafo amiko ianao e. Mandohalika eto anatrehanao ahy e. Mangata-pamelana. Za no anton'izao. Zao zanako ty eto am-bavahoan'ny fahafatesany. Mifona re tompo noho ny ody ratsy izay nomeko azy, mba tsy hitiava mainty any-manitra. Dia zao vokany. Mifona re tompo, mamindrafo amiko ianao e. Aza lainao zana ny zanako e. Tena mivavaka sady olo marina ka ilay finato keliko. Dia tsy izany fahimanitra. Zany nanao ratsy fitondra azy. Vonjeko ty zanako laty. Sitrano izy tompo a. Afao amin'izao aretina mahazo azy zao izy e. Mamindrafo aminay ianao tompo a. Andriamanitro, mandohalika eto anatrehanao ty mamabako ratsy toetra. Mifona tompo a. Mifona tamin'ireo toetra ratsiko rehetra izay nataoko any-manitra. Misaotra Jesosy eo. Amen. Mama, marina daholo ve ilay tombavakao teo? Ny zanako marina. Velona ihany ianao marina. Misaotra Jesosy. Tena mpamaly vavaka ianao e. Nahatsiaro tena ny zanako. Tsy nanina intsony ianao.
Efa teo ambavahoana ary mama fa zaho anefa dia tsapako toatra ny nahazo hery tampoka izany a. Misaotra an'Andriamanitra anaka, tena misaotra azy tsika. Fa marina ve ho ilay tonim-bavaka ao teo e? Misy reko ihany ange ny sasany tamin'izy ireny e? Ieny anaka, tena diso ahy, diso ty reninao ty e. Nentin'ny fitiava-tena loatra e, no everiko fitiavan-janaka e, kay vao maika nanimba amin'ny fiainanareo. Ohatry mama sy aina. Ay, nizay fa tonga lanto. Mandroso retsy a? Iny, androso tokoa moa izany. Ary iny retretana be dia be hoentinao reto? Ka entan'ny manitra ny reto e. Manitra? Fangafo fanenonareo? Fanena mihitsy izay. Andray anaka. Ary aiza izy? Efa tamy ao aorianako ao izy e. Mandroso akiry manitra. Manitra. Ny zanako marina. Tonga soa ianao anaka. Da mandroso e. Mifona ki mama. Any tsy amerina an'ireny toetra ratsoko ireny intsony a. Izany da mandroso izany zanako izany. Da efa miandry aina. Miandry aina vadinao. Manitra? Iaina? Ay, tonga soa ianao. Soa fa tonga marina e. Manitra, efa anjarako ianao. Marina izany ry aina. Aoka izay nampiresin'Andriamanitra tsy ho sarahan'olombelona e. Efa anjarako. Efa anjarako. Dia tazomiko hatramin'ny farany e. Na raha antsika teo ary ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe efa anjarako, efa anjarako. Ireto avy no nanomeaina ny tantara. Lalao Estera Rajaonarivony no Ramatorabako. Johanna Randrianarsoa no Manitra. Fitiavana Rasolo Arjao no Iaina vadiny Manitra. Iary Lalan Kristy no Lanto anabaviny Iaina. Joyo Asandratry ny avy no Ifetrakely. Ary Silvera Zafindrafara no Rabenja. Angasana manokana ianao io manaraka ny fandarana Baiboly sy kolontsaina eto amin'ny radio vaovao Mahasoa. Iny ny tantarantsika. Efa anjarako. Ny fanambadiana dia safidy. Fa eo ihany koa nefa hoe ny fanambadiana dia tena anjara avy amin'Andriamanitra. Ka natao eo aza ny fieverana malagasy hoe ny fanambadiana dia toy ny anjara voatendry ny vitana. Dia tsy izay kosa amin'ny maha-kristianina antsika fa anjara avy amin'Andriamanitra ny fanambadiana. Hoy tokoa mantsy ilay ohabolana 720 andiny 12 hoe izay lehilahy mahazo vady dia mahazo zava-tsoa sady mahita sitraka amin'ny Jehova. Amen. Amin'ny dikateny hafa dia ilazany indrindra hoe izay lehilahy mahazo vady dia mahazo asambarana sady mahita sitraka amin'ny tombo. Tena sitraka Andriamanitra mihitsy ny zara-tokantrano ho an'ny olombelona tsirairay avy. Misy ilay fomba fiteny hoe ny fanambadiana ho ny toy ny tokokena. Misy sendra ny trafony ary misy sendra ny taolany. Fa io rehefa mbola tsy tafiditra ao anatin'ny fanambadiana, azo atao tsara ny manao safidy. Jerena tsara izay tena araka ny sitrapon'Andriamanitra, izay mba ho lanilanin'ny vavony, ankasitrahan'ny fianakaviana, izay mba metimety amin'ny teny. Fa kosa rehefa tafiditra ao amin'ny atao hoe tokantrano, izany hoe rehefa avy nandalo ny dingana rehetra, ny fanateram-bodiondry, ny fandraiketana ny
fisoratam-panambadiana ny amin'ny bokim-panjakana, ary indrindra ny fanamasinana izany ao anatrehan'Andriamanitra, dia tsy tokony ho azo iverenana intsony indray ny fieritreretana ny isarahana izay nampiraisin'Andriamanitra aoka tsy ampisarahan'olona. Ka dia izay indrindra no lesona voalohany izay raisintsika. Mifanindran-dalana tsara mihitsy ny Baiboly sy ny fahendrena malagasy. Ny fanambadiana mantsy dia toy ny lambana koa, ka faty no isarahana. Manambady ary ve ianao hoe aza mitady izay isarahana. Efa io no anjaranao. Na mieritreritra ianao fa mety ho diso safidy, efa io no nisafidiana. Na mieritreritra ianao fa nasesiky ny ray aman-dreny, fa efa io no nekena, efa io no napakarana, efa io no anjara. Ka dia entina sy iainana ampifaliana amin'ny fankasitrahana an'Andriamanitra tanteraka. Korintiana 1:7-7:20 manindry tsara ity lesontsika voalohany ity. Averiko ihany manambady fa ianao aza mitady izay isarahana. Eo amin'ny lesona faharoa, asitsika tsindrim-paingotra manokana nataondra matorabako. Inona ngano nataony? Tia hoe ody gasy. Isika malagasy moa dia malaza mihitsy amin'izany hoe ody gasy. Ny fihetsiky ny tanana, alaina ny tanan'ila, alaina kely ny fanondro, dia somary kikikisana kely eo dia hoe pikiky ny malagasy. Ary toa misy hoe karazany ity ody gasy izay andehanana makany amin'ny Piskidy, any amin'ny Dadarabe, antaninan'ny mpanandro sy ny mpitaiza eo amin'ny tanàna. Misy zany hoe ody fitia, ody fiarovana sy ny maro hafa tsy voatanisa. Fa tsy mba sitrapon'Andriamanitra velively ry havana ny mbola hitazona antsika n'izany fikikisana izany. Isika ne tsy hoe malagasy fotsiny, efa malagasy fa kristianina mihitsy alohantsika. Ary Kristy no ataontsika lohany amin'ny zavatra rehetra. Fa vetavetany ao anatrehan'Andriamanitra, ary tena fampirafesana an'Andriamanitra amin'ny sampy mihitsy raha toka reny ody samihafa reny no mbola ifikirana. Ndeha alana reny voan'ny nataony izao Ramatorabako mijinjanona fafy. Vokatry ity hoe fanafody tsy tia mainty nataony tamin'ny zanany lahy, dia saika matatra amin'ilay zanany lahy, nanaovany an'izay hoe tsy tia mainty mba tsy itiavan'ilay zanany lahy ny vadiny izay vinantony Ramatorabako ity. Ny Deuteronomia 7:10-10 dia manafatrafatra antsika tsara mihitsy hoe aoka tsy hisy hampandeha ny zanany lahy na ny zanany vavy hamaky ny afo, na mpanao fankatovana, na mpanandro, na mpanao sikidy, na mpanana ody. Iry amin'ny 4:10 moa dia milaza mitsotra sady mahitsy mihitsy ny ten'Andriamanitra hoe fa ianao kosa tsy navelan'i Jehovah Andriamanitrao hanao izany. Dikan'izay tsy havelan'Andriamanitra hanao an'izany mihitsy tsika. Tsy sitrapon'Andriamanitra reny fa fanompo-tsampy. Ajanony raha mbola misy mitazotazona ody, raha mbola misy makatsy sy makary, makany amin'ny raneny radady iza koa nga ny anarany teo, ianao mahafantatra azy tsara. Ajanony fa vao maika mahatonga ny iozina eo amin'ny fiainantsika, ny fandehanana amin'ireny fanompo-tsampy samihafa ireny. Ny Mika 5:1-10 moa dia milaza mihitsy hoe ary tsy hanana mpanandro intsony ianao. Ka noho izany dia ajanona avokoa ireny.
arangaranga to basy aty fikavana ny afatra ampitain'ny mpankafihany Kristy antsika ary atao toy ny fitia zanaka tiana tsy tsitsiana rotsakazo. Volany maso tsy mbakilema re fa asakasaka izay tsy handray kosa aloha nefa izay eto nandeha mandrisika antsika ndeha handray ny lesona ndeha handray ny afatr'Andriamanitra dia izay ihany koa no enti mamarana n'ity fandaharana ity misaotra anao naharitra ny aina hatramin'ny farany. Ho tahiny ianao tompoko lahy, ho finaritra ianao tompoko vavy. Baiboly sy kolontsaina. Baiboly sy kolontsaina. Fandaharana eto amin'ny radio vaovao Masoa. Atolotry ny mpankafihany Kristy. Tandremo fandrao misy mahalasa anareo babona amin'ny filozofia sy ny famitahana foana. Araka ny fampianarana voatolotry ny razana. Araka ny abidiam-pianarana izao tontolo izao. Fa tsy araka ny Kristy. Kolosianina 2:9. Baiboly sy kolontsaina. Baiboly sy kolontsaina.